Efa roapolo taona zao tsy tafiditra intsony ho isan'ireo taranja ampianarina nivon'ny sekoly ambaratonga fototra ny education civique na ny fanabeazana olom-pirenena vanona. Ho jerena ny lalàna sy ny paikady entina mamerina izany ho nisy olombavimahoaka Lantoro Kotomanga. Mangahazo telonjato taona isan-taona sy voankazo hatramin'ny roa taona no vinaniana hiakatra avy amin'ny Kopenal ao Moramanga, ampy hiantoka ny sakafon'ireo voafonjy ao aminy. Ao amin'ny 200 kilometatra tsinanana somary avaratra tsinana ny voaimara ny foibenilay andoratsy ny forona ao amin'ny ranomasimbe indianina. Vinaniana hiditra tanety mandidina ny voaimara izy any hoalahady alina ifo alatsinainy. Faly miarabanao tonga soa ato anatin'ny fotoanany fampahalalam-baovao ary manasanao mpananjana tompokilasy tompokovavy fianaraka ireo vaovaontsika hatramin'ny farany. Niakony dia ny filohan'ny repoblika Andrajoelina izay nandray anjara tamin'ny Antalya Diplomatique Forum 2025 tany Turkia tamin'ity herinandro ity no entintsika manokatra ny fotoana izao alina izao. Ho nanamarika izany dia tany Turkia izany ny fionana arakasa teo amin'ny filoha Andrajoelina sy ny filoha Turc Recep Tayyip Erdogan ary ny fifanaovan-tsony fifanaraham-piaramiasa eo amin'ny firenena rotonda. Iverenantsika ny fitanjany fionana manan-tantara izany ary eo amin'ny sarin'ny hery Rasolofaromanana. Eo amin'ny tontolo ny fanabeazana dia hojerena ny lalàna sy ny paikady mba enti mamerina ny taranja fanabeazana maolovanina na ny education civique eny amin'ny sekoly ambaratonga fototra ho nisy olombavimahoaka Lantoro Kotomanga. Adinin'ny tanora sy ny ankizy amin'izao fotoana hoy izy ireo fihetsika mendrika sy tokony alaintahaka eny anivon'ny fiarahamonina no tsindriny fa hiantoka firindrana sy azahoana tanora ary ankizy manana toetsaina ty fandrosoana ny famerenana ny taranja fanabeazana olombanina io. Sasilvain Sinjary Randriantsoa. Roapolo taona latsaka izao no tsy tafiditra intsony ho isan'ireo taranja eny anivon'ny sekoly ambaratonga fototra ny education civique na ny fanabeazana maha olom-pirenena vanona. Ao anatin'ny fandaharam-panabeazana io no hitaizana ireo ankizy anana fitondrantena mendrika sy maneho ny fanajana ny tena sy ny fiarahamonina. Io ihany koa no ikolokoloana ny ankizy anaja ny soiombonana, ny tontolo iainana, fa indrindra ny lalàna sy ny tanindrazana. Ka raha ny tranga misy amin'izao fotoana eo amin'ny fiarahamonina, rariny raha averina ny taranja fanabeazana maha olom-pirenena ho nisy olombavimbahoaka Lantoro Kotomanga. Ny arahantsika mahafantatra fa teo aloha dia nisy an'izay teny amin'ny taranja eny amin'ny EPP sy ny CEG. Iarahantsika mahafantatra fa variana kokoa ny ankizy malagasy na ny ray aman-dreny na ny tanora amin'ny resaka réseaux sociaux dia indraindray variana dia tsy matadidy an'ilay fahaiza-miaina, an'ilay fiarahamonina sy ny fahalalam-pomba maro samihafa. Hitantsika izany any amin'ny vonin'ny fiarahamonina eny anatin'ny rebus, ny eny amin'ny salle d'attente sy ny karazany ireny, misy ray aman-dreny tsy fantan'ny ankizy ny tokony atao. Ka aminay izany amin'ny mahasolombavam-bahoaka ary adidina ihany koa eo amin'ny fiarahamonina, eo amin'ny fitondram-panjakana, amin'ny fampandrosoana ny firenena dia mijery an'izay lalàna hoentina mba hamerenana an'izay sivisma izay. Ankoatra ny fitsipipehezana isan'ireo taranja namoany ity sekoly eto amin'ny boriboritany faharoa ity olo ny fandrosoana sy tompona andraikitra maro eto amin'ny firenena, ny fandaharam-pibeazana education civique tato anatin'ny telopolo taona ny orenany. Anatsara ny kalitao sy hamerina hatrany ny asy ny fanabeazana ho ny fanazavana ny famerenana ny education civique. Teo dia hiverina amin'ny fanaovana ny taranja civisme eto anivon'ny sekoly
de tena ankasitrahana indrindra izany satria hitanay fa tena ilaina ho an'ny ankizy izany amin'izao fotoana izao izay efa tady hovelon'ny teknôlôjia ny zavatra maro dia mba hamerenana amin'ny ny fahalalam-pomba sy ny fitaizana maro isan-karazany dia tena mankasitraka indrindra izahay ary irarinay mitanteraka somatsara ary mampiamina ankizy. Nandritra ny fankalazana ny 70 taona ny sekoly tamin'ity herinandro ity, nisy ny fanolorana marim-pankasitrahana ho an'ireo mpampianatra. Ny fanatanjahantena no nentiny teo amin'ny lisenany sanana namarika ny andron'ny sekoly tamin'ity taona ity. Ankoatran'izay dia nisitraka fanentanana maro lafo ihany koa ireo mpianatra nandritra ny fankalazana. Isany nataovandohan-draharaha tamin'izany ny ady amin'ny fidoroana zava-mahadomelina, fa teo ihany koa ny fanentanana amin'ny lafiny herisetra mifototra amin'ny mahalahy na ny mahavavy sy ireo karazana herisetra na nofo rehetra mpahazo ny tanora sy ny ankizy. Nisitraka fitaovana sy famatsiana avy amina fikambanana iray ny lise tao anatin'ny fikarakarana ny hetsika fanamariana ny andron'ny sekoly tamin'ity herinandro ity. Araka izao fanazavana manaraka izao. Ao anatin'ny fankalazana ny andron'ny sekoly tsika izao na journée des écoles anaty fonteny dia nanao tolo-tanana ny fikambanana fiefimada fa izay zavatra iray aseho amina hoe asa inona ilay izy dia ho fampirisihana an'ireo tanora ireo amin'ilay hetsika ara-panatanjahantena satria izay nanamarian'ny lisenany sana teto amin'ity andron'ny sekoly ity dia nitondra ny anjara briky izany izay avy eo amin'ny fikambanana fiefimada dia nanome an'ilay marim-pankasitrahana ho an'ireo izay nandresy. Ny fandaharam-potoana teto androany moa izany dia ny fifaninanana baskety sy foty dia isan'ny klasy izany interklasy dia misy an'ireo vehivavy dia ny klasy de seconde première terminale dia ny lota ao anatin'izany rehetra izany ny antsoroan'ny fikambanana fiefimada dia ho fanamarena amin'izay andron'ny sekoly izay izany dia akoatran'ilay hoe marika amin'ny fandresena atao anatin'ilay fanatanjahantena dia mahampianatra azy ireo dia namena ihany koa izy ireo fitaovam-pianarana izay tratran'ny fikambanana dia misitraka azy ankizy eo amin'ny zato no misitraka azy. Tanora sy ankizy misa 1980 no nisitraka fampiofanana momba ny informatika tao amin'ny kommune Anteiroka. Kendrena ny anana tanora manatrakefa sy fahaizana mifanaraka amin'ny tsenana asa misy hoy ny ben'ny tanàna ao an-toerana ka ireo tena mbola tsy nandala na koa ireo tsy mahay mikirakira solosaina no nyfantenana hiatrika izay fampiofanana izay. Say Sylvain Sinjara Randriantso. Ankizy sy tanora ny taona 2000 tsy afaka hisaraka amin'ny informatika. Efa hatrin'ny ela no nahenoana izay fehezanteny izay saingy ankehitriny teny efa hiainana amin'ny andavanandro mihitsy ny tontolon'ny informatika nanjary lasa sarotra kokoa ny tanora ary ny mahita asa rehefa tsy mahafehy azy io. Antony nanokana ny teto amin'ny kommuna Anteiroka manokana fampiofanana ho an'ireo tanora sy ankizy ao aminy ny fifehezana ny solosaina sy ireo asa azo atao aminy. Valo amby enimpolo no isan'izy ireo izay navoaka androany dia ny cours informatika moa dia tsy misy be salataona fa rehefa mafehan'ny fikirakirainan'ny ordinatera dia efa manao folo taona izany no zanjanindrindra teo dia misy ny zokony izay tsy hiferana ny taonany fa arakaraka ny fahavononan'ny ankizy sy ny fombanjay isan'ny fampianarana ihany no nafahany mahay amin'ny faran'ny aingana izany fampianarana. Ny sehatry ny tanora amin'izao fotoana izao izany dia ny tontolon'ny informatika dia izay indrindra no natonga ny association AWT izay miara-miasa amin'ny CFI Tana sy ireo mpanabe ao anatin'ny tontolon'ny informatika rehetra nanao izao fampianarana maimaim-poana ho an'ny tanora rehetra izao ahafahan'izy ireo manamora ny fitadiavana asa sy mamorona asa ho an'ny tenany tanora amin'izao fotoana izao. Rehefa voafehy ny fikirakirana ny solosaina iroso amin'ny fampiofanana momba ny centre d'appel na orinasa iompifandraisana amin'ireo mpanjifa indray i Anteiroka raha araka ny fanazavana tsy ananasa izay misy sy miroborobo ao amin'ny kommune. Isan'ny mahaliana ny tanora amin'izao ny miasa amin'ireny sehatra call center ireny izay fiaraha-miasa moa efa misy ny société izay efa nifandinika taminay anao ny fivarotana ny produit an'izy ireo sy ny publicité ahafahana sehatra iray izany ahafahana mamorona asa ho an'ny tanora ary efa misy koa ny manana tsaikefa amin'izany fampianarana izany ho an'ireo ankizy izay efa mahafeny tontolon'ny informatika dia mora ho azy ireo ny fampiofanana amin'izany resaka call center izany na ny
société de communication miaraka ihany moa izany afahana mamoronasa ho an'ny tanora tsy anasa. Ivotoeram-pampiofanana momba ny informatika kalaza eto Antananarivo renivohitra sy efa nahavita namoaka mpianatra manana ny maha izy azy moa no niara-niasa tamin'ny kommuna tamin'ny fampiofanana ireo tanora nambobao antehiroka. Laharam-pahamehan'ny fitondram-panjakana ireo mpianatra mivoaka to amin'ny toeram-piofanana ho lasa mpampianatra araka ny nambaran'ny kolektif de normalien ankoatra ny fandraisana azy ireo ho lasa mpiasam-panjakana dia hitataratra ny ezaka ho fanatsarana ny fanabeazana sy faripiainan'ny mpampianatra amin'ny fijerena ny tombontsoan'izy ireo tsirairay avy raha ny fanadadiana ataony Andriana Martina tsy setra adrianapa. Efa miditra amin'ny andian'ny fahasivy amin'izao fotoana ny fandraisana ho mpiasam-panjakana ireo mpianatra nivoaka tamin'ny toeram-piofanana mpampianatra miatombokany an-tsekoly ary tonga hatrany amin'ny fitantanana ny ministera sy andraikitra ambony eo amin'ny tontolo ny fanabeazana ny sehatra misy ireo normalien amin'izao fotoana raha araka ny fanadiadiana prof hoy ny kolektif de normalien fa ataony fitondram-panjakana laharam-pahamehana izy ireo. Eto dia manasa manokana ny Banky Mondiale raha namoaka tato izy tamin'ny 2018 hoe 8,300 ny mpampianatra kalifie dia nanao ezaka be ny fitondram-panjakana. Tsy misy intsony izany hoe izay nivoaka tamin'ny sekolim-panjakana ka tsy noraisina. Tamin'ny farany teo ary ireo nanana lisansa teo anivon'ny UNS dia efa maro ihany koa noraisina ary raha vao iray avokoa ireo manana ny diplôma mapenina. Ny antony anatanterahana izany dia mba hahafahana manatsara ny kalitaon'ny fanabeazana ary indrindraindrindra ho an'ireo mpiofana eo anivon'ny CRI NFP izay mivoaka izy ireo tonga dia mandray avy hatrany ny fifanarahana arakasa. Ary eto indray ntsika zao dia efa misy indray ny karazana hoe ireo mpampianatra izay efa misehatra eo anivon'ny FRAM raisina ny tro amin'ny CRI NFP mba ho fanina. Ezaka isan'ny vita ihany koa ny fanondrotana ny karaman'ireo mpampianatra isan-tokony tany amin'ny taona 1980 no efa nampiakarina iray hetsy ariary zandra ny fanadiadiana farany teo kosa no niampy 5,000 ariary isaky ny mpampianatra ny karama amin'ny alalan'ny indemnité de logement. Arak'izany tsy eo amin'ny tontolo ny fanabeazana ihany fa efa irosoana hatrany ny fanatsarana ny fiainan'ny mpampianatra. Raha ny eo amin'ny sehatry ny asa angamba dia ho anay syndicat moa izany inona moa no aporinay ny aporinay nge hoe le force de proposition e anankiroa ny asan'ny syndicat dia ny fanatsarana ny tontolon'ny asany izany hoe io tontolon'ny fanabeazam-pirenena zany te hanatsaran'izay izay a faharoa ny fanatsarana ny sosialy ny mpiasa zany hoe voaresaka foana tato ato le resaka hoe indemnité efa misy ezaka io nataon'ny fanjakana mino zay fa mbola itoy izany ezaka izany fa tsy hijanona atreo zay efa isaorana sahady amin'izao fotoana izao iny ezaka vita fampiakarana n'ilay indemnité de logement io. Omaly no nanatanteraka fionana voalohany ho amin'ity taona 2020 ity ireo mpampianatra nivoaka tamin'ny école normale supérieure fotoana izay nafahana izy ireo nanao tatitra ny zava-bita sy namaritra ireo tanjona manaraka sy fanamafisana ny firaisan-kina. Velaratany mirefy 5 hektara no natokana ho toeram-pambolen'ny voafonja ao amin'ny Kompenal ao Moramanga 300 taona isa-taona ny vokatra mangazo fihinanina hiakatra amin'izany ary ny 70 taona dia natokana ho sakafon'ny voafonja mamitasa azy ao anatiny. Misy ihany koa ny faritra natokana ho fambolena azo fihinamboa izany tafiditra ao anatin'ny ezaka ataon'ny ministeran'ny fitsarana mba tsy ho fisaziana fotsiny ihany eny am-ponja fa ho famerenana ihany koa ny asina maolona fanadiadiana. Ireo voafonja ihany dia efa mahavita mamokatra ny sakafony andavanandro ary tsy tokony hiantehitrana ho vesatra ho an'ny fianakaviana sy ny fiarahamonina izy ireo mandritra ny fotoana amin'ny tany ny saziny. Ahafahana manatanteraka tsara izany ny fampiasana ireo velaratany manodidina ny 7,000 hektara izay ambany fitantanany fandrarana ny fonja amin'ny ankapobeny. Toy ity eto Moramanga ity izay manana kampenala miisa roa dia ny fambolena ireo sakafo tsy mora simba ampiarana ny teknika no hatsaraina no tanterahina eto. Vinavinaina amokatra mangahazo manodidina ny 300 taona isan-taona ity toeram-pambolena mirefy 5 hektara ity raha toa ka 70 taona isan-taona ihany no filana ilain'ny fonjany Moramanga ho an'ireo olona mamita sazy ao aminy. Misy anakoa ny tompom-pamokarana eto amin'ny fonjany Moramanga. Ity anankiray ity no tompom-pamokarana ity ampanifana izay velaratany 5,000 hektara. Amokarana makasika ny fambolena mangahazo sy ny pastèque, eo ihany koa ny fambolena vary sy ny fambolena voanjo. Ireo rehetrarehetra ireo dia tokana ho an'ny voafonja ray manontolo entina hanatsarana ny sakafo voafonja mba hiadiana amin'ny misy fanjarian'ny sakafo eo anivon'ny voafonja.
dia misy ihany koa ny tobam-parana anankiray any Sasakoty fianaratany eo amin'ny 80 hektara. Tsy ny mangazo ihany no vokatra eto amin'ity tobam-pamokarana ity fa misy ihany koa ny voankazo toy ny pastèque izay mahavokatra hatramin'ny 50 taona izy ireo amina velaratany 2 hektara monja sy ny maro hafa. Ao anatin'ny ezaka ataon'ny ministeran'ny fitsarana ankehitriny ny fanetsehana indray sy ny fampiasana ireny toeram-pamokarana na kampenala ireny mba ahafahany ireo voafonja misitraka ny zo fototra amin'ny maha-olona azy. Ny voafonja dia manana zo tahaka ny olombelona rehetrarehetra ihany dia na amin'ny toerana tahaka ireny ary izy izany dia omena ny toerana fampiofanana sahaza azy satria ny voafonja izany no mikarakara an'izao hoe tanàna hitantsika izao izany. Ny eto moa izany izao dia hoe mangahazo araka voalaza teo koa misy tanimbary ary misy voly hafa isan-karazany, izany hoe mampiofana ilay voafonja izany arakasa, izany hoe rehefa vita ilay fa asazy izay ataony dia afaka miatrika ny fiainana izy. Fa koa fanajana ny maha-olona, izany hoe ny fanjariana ara-tsakafo koa izany no isan'ny antony ny hoe amelomana ny kampenala tahaka izao manerana ny Madagasikara. Izay izany ny tetikasana tomboka natao tamin'ny taona lasiny, toerana maromaro vitsivitsy no nisafidianana an'izany. Nisy ny tany amin'ny faritra atsimo, misy ny tany Andrefana, misy ny tany Antego. Izao indray izao tsika dia eto amin'ny alotra Mangoro. Ny eo andivon'ny ministeran'ny fitsarana izany raha hoe mahakasika ny kampenala dia izay indrindra ny antony hoe misy ny tavasidinika ho atao amin'ireo tompony andraikitra ny amin'ny fanatsarana ny hoe fitantanana an'ilay vokatra, satria zava-dehibe ny hoe nanetsehana izany ny fambolena indray an'ireo kampenala reo, fa zava-dehibe koa ny fangararana eo amin'ny fitantanana an'ilay vokatra rehefa avy eo. Fiaraha-miasa eo amin'ny fitondram-panjakana sy ny sehatra tsy miankana izay efa mpiara-miasa amin'ny ministeran'ny fitsarana sy ny fitantanana ny fonja eto Moramanga hatramin'izay no nahafahana nahazo ny vokatra tsara raha hoanin'ny Moramanga manokana. Ho ampitana amin'ireo tompom-pamokarana amin'ny fonja hafa rehetra manerana ny nosy moa ity teknika nampiasaina teto Moramanga ity raha ny fanazavana, ary ireto vokatra mangazo eto Moramanga ireto dia afaka ifampizarana tsara amin'ny fonja ao Ambatondrazaka izay manana olona manodidina ny arivo raha ianjato kosa ireo voafonja eto Moramanga ankehitriny. Ny tondra ambavaka sy ny tondra fanampiana ho an'ireo voafonja ao amin'ny fonjany Nosibe ny renin'ny filohan'ny repoblika Andrajoelina dia Imaman Olga ny alatsinainy lasa teo tafiditra ao anatin'ny antom-pisin'ny vondrom-bavaka tarihany ny mitondra ambavaka ireo voafonja toy izay natao tany Nosibe izao. Rotsy Kristela Rakotomalala sy Yves Chanel. Mbavaka lehibe no notarin'ny vondrom-bavaka Ambobao tarin'i Maman Olga teto amin'ny fonjany Nosibe ny alatsinainy lasa teo. Fotoana nampaherezan'ireo gadra sy nitondrany teny fampanantenana ho an'izy ireo. Na tena fa renareo teo ny tenin'Andriamanitra izay notoriana taminareo teo. Raha matokonareo fa tena hoe mandray an'izany amin'ny fonareo dia isy fahagagana lehibe iseho eto amin'ity toerana ity. Maro nareo reo misy tena nanao heloka, nefa misy ihany koa vao heloka noho ny tsirariny noho ny tsindry azolena, ka noho izany dia mitsodra anao anareo tsirairay avy fa raha mino tokoa ny anareo dia na io varavarana io raha hisokatra io ary manana fanantenananareo fa tsodrano nomeko anareo, fa tsy izao akory no natao hoe fiainana mandrakizay. Mandalo ihany nareo ny atao amin'ity toerana ity, fa tadio fa ao ambadiko izao mbola misy fitahina matretrika ho anareo izay tena hitanareo fiadanam-po, fiadanan-tsaina, fiadanam-panahy. Nandritra ny fitsidiana ny fonjy ity ihany koa dia nanolotra fanomezana ho an'ireo vehivavy voafonjy Maman Olga amin'izao ankatoky ny fankalazana ny andron'ny vehivavy izao. Any misy fanomezana ao anatin'ireo fanomezanareo dia misy vary, misy menaka, misy voamaina, saramaso mena ary misy savony diovanareo, ka dia misy loue de prière Ambobao izay tarihako izany miaraka amin'ireto délégation reto miaraka amin'ny
mpitondra mpanjakana eto Anosibierville izay miaraka amiko eto dia fandry izay manolotra anareo an'izao fanomezana izao. Tsy adinony koa ireo zaza tsy ampitoana voasazy ato. Tsy ahivina fa natsangana tany Nosibe ny sabotsy lasa teo ny vondrombavaka fa 24 tariny mama Olga antom-pijoroany ny fivavahana ho an'ny tandrazana, ho an'ny voafonjy, ho an'ny marary, ho an'ireo vehivavy hiteraka ary ireo olona tojo fahasahiranana. Efa manomboka mahazo ny faritra sarva amin'izao fotoana ny rahona mandrafitra ilay andro ratsy izay ny forona vinaniana hiditra an-tanety manodidina ny voamary izy anio alahady alina ifoha latsinainy. Misy arak'izany ny filazana loza fanairana ho an'ny faritra diana sy ny faritra sava. Lotsy Kristel Rakotomalala no mitondra ny andinindinin'izay. Manodidina ny 100 kilometatra atsinanana somary avaratra atsinanany voamary no nisy ny fohibeny miaraka amin'ny rivotra manodidina ny 50 kilometatra isanora sy tafiotra 57 kilometatra isanora ny maraina teo. Azo orambe mikidy ireo faritra avaratra, avaratra atsinanana, afovoana atsinanana sy avaratra andrefana ka tokony hitandrina amin'ny fikakaran-drano sy ny mety ho fiotsahan'ny tany. Ny mpanjono tsy tokony andrika intsony. Aorian'ny fandalovana tanety any avaratry ny Nosy dia vinavinaina mety ho tafavoaka an-dranomasina any amin'ny lakan-dranon'ny Mozambika ny andian-drahony miaraka aminy ka mety anamorona ny morotsiraka iboeny sy melaky ny alatsinainy alina sy ny talata. Mety hahazo hery kokoa izy amin'izay kanefa antenaina hijanona an-dranomasina ao amin'ny lakan-dranon'ny Mozambika. Navitrika kokoa ireo ony pirenena ny soratra anarana tao anatin'ny fanavozana isataona ny lisitry ny mpifidy tamin'ity taona ity. Niakatra 3.50 isanjato ny lisitry ny mpifidy Vonjy Maiky raha mihoatra amin'ny fanavozana tanteraka ny lisitry ny mpifidy farany teo hoy ny filohan'ny seni. Fahombiazana izay azo tamin'ny alalan'ny fanentany nataon'ireo firaisamonim-pirenena sy mpiantsehatra politika ary ny voamerina mpifidianana. Sy eny Tadiry Lanto. 7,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 7
arivo, efatra amby roapolo sy roa arivo izay nampahafantarina ny mpanao gazety androany. Izany hoe, valo amby fitopolo sy dimanjato sy roa arivo sy telo alina sy efatra hetsy ny mpividy vaovao. Raika amby efapolo sy telonjato sy arivo sy iray alina ny anarana novodiovina. Roa amby roapolo sy roanjato sy valo arivo sy telo alina kosa ny nasiam-panitsiana. Roapolo sy eninjato sy fito arivo sy valo alina ny anarana ny verimberina na doublon ary sivy ambe folo sy sivinjato sy telo arivo sy dimy hetsy ny anarana nampidirina tao anatiny lisim-pifidianana. Nahitana taham-piakarany telo faingo roa amby sivifolo isanjato ny lisitry ny mpifidy vonjimaiky mihoatra tamin'ny fanavaozana tanteraka ny lisitry ny mpifidy farany teo. Io ihany koa ny taham-piakaran'ny ralina ambony indrindra tao anatiny dimy taona nifanesy. Isan-taona no hanaovana ny fanavaozana ny lisitry ny mpifidy izay nanomboka ny fiandohan'ny volana desambra ka amin'ny farana vonjimaiky ny volana febroary ary miverina eny anivon'ny fokontany ndre tsisy mpifidianana. Manana roapolo andro anitsiana izany ny olom-pirenena ka orin'io no miakatra eny amin'ny sida sy ny CED indray ary arafitra tanteraka eny amin'ny mission IFUB ho tonga lisy mpifidianana azo ampiasaina amin'ny fifidianana izay atao eto amin'ny firenena amin'ity taona ity. Tsy afaka mifidy tsy ho kandidano izany izay tsy tafiditra ao anatiny lisitry ny mpifidy na ny ralina telo amby roapolo sy roa arivo efatra amby roapolo sy roa arivo ity. Tsy ahivina fa manana andraikitra ny anamafy ny fanentanana ny olom-pirenena hisoratra anarana anatiny lisitry ny mpifidy ireo firaisamonim-pirenena sy mpiantsehatra ara-politika ary ny voamera-pifidianana ao aoriana izao fivoahan'ny lisitra vonjimaika izao. Manamafy orina trany ny fifandraisana eo Madagasikara sy Japana eo amin'ny lafiny sosialy ary kulturaly ny fikambanan'ireo mainty molalin'ny Japana araka ny nomafisy ny filohan'ny fikambanana androany. Tanjona ny fampandrosoana ny firenena amin'ny alalan'ny fiaraha-miasa amin'ny fanjakana japone ho izy. Manoloana izany dia mifampizara traikefa amin'ny Japana ihany koa i Madagasikara ka ny lafiny kulturaly no nomena vahana tamin'n'ity androany ity tamin'ny alalan'ny fitsidihana ny rovana tsahadinta sy ny fandraisana anjara amin'ny fiarovana ity ary mbakoka Malagasy ity amin'ny alalan'ny fambolekazo ny arahany Malagasy mainty molalan'ny Japana niaraka tamin'ny masovoan'ny Japana. Andinena Martina Sisetra ndrenapo. Isan'ny tendrombohitra roa ambin'ny folo masina teto Imerina ny rovana ny Tsahadinta, toerana manan-tantara ary harem-bakoka Malagasy mitahiry ny kolontsaina fa indrindra tantaram-pirenena mihitsy.
Ny rovana an-tsady taraka izany no nitondrany ireo maintomolaly ny Japana eto Madagasikara na ny fikambanana AAAGM fampafantarana sy fizarana tamin'ny fanjakana japonais no solotena ny masovoan'i Japana miasa eto Madagasikara androany. Pour moi, c'était la première fois. Sambany hoay no nitsidika ity rova ity androany na dia efa nitsidika ny rovana ambomanga ary izahay dia hita fa manan-karena tantara i Madagasikara. Betsaka ny fahalalana vaovao azo teto. Arak'izany, ankoatra ny lafiny toe-karena sy ny sosialy dia tafiditra tanteraka anatin'ny asa iantsoroan'ireo malagasy maintimolaly ny Japana ny sy ny famizarana traikefa sy ny fampiroboroboana ny kolotoraly. Ny hetsika tahaka izao izay manamafy orinatra ihany koa ny fifandraisana eo amin'ny firenena roa tonta. Araka ny efa nambarako tamin'ny filohan'ny fikambanana, anohy hatrany ny fifampitiniana sy ny fifampiresahana hatrany izahay ahafahana mijery ny fomba, ahafahana manampy sy mijery ny mahasoa ny vahoaka malagasy. Toy ny tetezana mampitoy ny governemanta malagasy sy ny fanjakana japonais ny fikambana ny maintimolaly ny Japana eto Madagasikara ivondronan'ireo malagasy nandrato fianarana sy fampiofanana tany Japana. Efa mananika ny 17 taona nijoroany amin'izao fotoana ny fikambanana. Tokana ny tanjony ny fampandrosoana ny firenena amin'ny alalan'ny fiaraha-miasa amin'ny fanjakana japonais io. Ary anisan'ny objektifa dia ny fanamafisan'ny orina ny fifandraisana ary ny fifankatiavana eo amin'ny firenena roa totan'i Madagasikara sy Japon izany. Raha ohatra ka nisy ireo olona izay nandrato fianarana na nanao fanovozana pahalalana tany Japon any dia mivondrona ao anatin'ity fikambanana ty daholo. Dia ny tanjo ny fikambanana dia izay mampafantatra koa ny asa ataony eo amin'ny fiaraha-miasa eo amin'ny Japon sy Madagasikara izay dia anisan'ny aktivité anankiray eo amin'ny AGM ty atao androany ty ny resaka fametrahana ny reboisement, fanaovana ny reboisement izay nampiarahana amin'ny fiarovana ny patrimoine culturel atia Tsahadity izany. Dia misy koa ny atao hoe écovillage izay anisan'ny toerana anankiray kolokolo ny fiarahamonina amin'ny fikajianana izay tontolo iainana izay. Mametraka ho zava-dehibe sy laharam-pamianan'ny fikojakojana sy fiarovana ny harem-bakoka ny fikambana ny maintimolaly ny Japana. Androany, zanakazo misa 200 ihany koa no novolen'izy ireo mandidina ny lalana mihazo ny rovana an-tsahadita. Fandraisana anjaran'izy ireo anatin'ny paikadim-pirenena amin'ny fanametsoana ny Madagasikara raha ny fanazavana hatrany. Iatsoroka ny fanentanana sy ny famakina ny fahanginan'ireo vehivavy iarany herisetra ny fikambananam-behivavy iray araka ny nambaran'izy ireo nandritra ny hetsika fambolen-kazo izay nataony. Miteraka tarazo eo amin'ny lafim-piainana manokana ary misy akony hatrany amin'ny fampandrosoana ny firenena ny irifiry noho ny sokajina herisetra rehetra fa indrindra ny ara-nofo hoy izy ireo araka ny tanterany Say Sylvain sy Setra Andrianampo. Mandinina ny 500 isanjaton'ireo vehivavy niara-ny fanolanana ihany no samy toroka sy mitaraina raha araka ny antotanisa. Arak'izany, mananika ny 800 isanjato ny fahanginana na koa ny mety hoendrika firaisana tsikombakomba amina trangana herisetra ara-nofo misy eto Madagasikara. Ny tahotra amin'ny fandraisana fanapahan-kevitra no antony araka ny navohitry ny fikambanam-behivavy iray fa eo ihany koa ny aia amin'ny fitsaran'ny fiarahamonina ka antony nandraisana ireto fikambanam-behivavy ireto fanapahan-kevitra ho fanentananaireo rehetra niara ny herisetra amaky ny fahanginana mba hahafahana mandray an-tanana ny tranganaizy ireny tsirairay avy. Fa ihany koa ny zavatra izay tena foizinay dia ny hoe momba ny ankizy vavy na resaka fanarotana ranofo izany a sy na resaka hoe ahoana ny isorohana ny fanambadiana aloha loatra sy ny fanambadiana izay tsy irina na hoe mariage forcé moa izany. Dia eo ihany koa ny hoe fanampiana ny vehivavy rehetra raha ohatrany hoe tsy ny zavatra ataony dia afaka manatona ny association izy ampiana izy ka afaka atonina. Indraindray manko moramora kokoa aminao no manatona ny olona fatanao rehefa miatra aminao ny zavatra ohatranyireny. Afaka manatona anay izy ireo dia izahay no mandefa anazy any amin'ny association maro ohatrany hoe ny association fiti na ireo association izay miara-miasa sy izay manohatra an'izay zavatra miseho izay.
Ny vehivavy mandray andraikitra amin'ny fiainany sy ny hoaviny, izay nitanjona ho an'ny fikambanana, fa eo ihany koa ny fametrahana ho adidy ny fampandrosoana ny Madagasikara, indrindra eo amin'ny lafiny sosialy, ka isan'ny hetsika ao anatin'izany ny fambolen-kazo, tahaka ny nitontosain'ny fikambanana teto Ambatomirahavavy omaly. Natokanay moa izany ilay fambolen-kazo satria fotoan'ny fahavaratra izao. Rariny loatra raha mamboly hazo tsika, satria arak'le tanjona hoe Madagasikara maintso maivana ny tanjona. De izay zany nampatonganay vehivavy nandray ndraikitry amin'izao fambolen-kazo androany izao. Zahay moa zany araka le tenenina foana eny ny tanjonay de firaisakina. Tena ao anatin'izahay mahavehivavy anay zany de vony izahay ampitombo ny isanay vehivavy amin'ny resaka hoe fandraisana andraikitra. Izay vehivavy da tozoro mahery. Eo amin'ny sehatry ny fampandrosoana mandray anjara amin'ireo hetsika ara-toekarenina tahaka ny rira na ny andro raisam-pirenen'ny faritra, ny hetsika ara-barotra manerana ny nosy, ny fikambanam-behivavy ary ny fanazavana ihany. Fikambanana sy sekoly ampolo indrindra efa navita namboly zanakazo tao anatin'ny faritry ny komunina Ambatomirahavavy hatramin'ny sokafan'ny taom-pambolen-kazo 2024 ity. Amin'ireo hetsika ireo dia arahana maso akaiky ireo zanakazo novolena amin'ny alalan'ny vondron'olona ifotony mba tsy ho fatimomoka ny ezaka natao ho an'ny tanin-janaka izay. Antonena Martina Sisetra, Andrianampo. 20 fiangonana kilometatra miala ny renivohitra Antananarivo akaiky Ambatomirahavavy ary izay no isan'ny fidianana fikambanana sy sekoly ny komunina anatanterahana ny hetsika fambolen-kazo. Misokatra rahateo ny komunina amin'ny fanametsoana ny Madagasikara ka raha nitatitra tato anatin'ny herinandro vitsimonjy ampolon'ireo vondron'olona tonga teto ary zanakazo anarivony maro no efa voatsatoka. Velaratany zany arakaraka ny olona mangataka, misy ray hektara farafakely ny sehatra omenany sy mpangataka fa mihoatra izay tsy ferana fa apetraka dia meloha fa mitany mijanona ho an'ny komunina foana. Sehatra iray lehibe ampahafantarina ny olona ihany koa fa tsara ny fambolen-kazo amin'izao ary entanina ny olona mbola azo satria misintona ny orana io izany toetrandro iainantsika dia efa manomboka maina dia izay no anentana amin'ny komunina Ambatomirahavavy tongava ho malalaka amin'ny tany tompo. Amin'ireo hetsika rehetra raisin'ny komunina tsy atao ambanin-javatra ny fanaraha-maso ny azo rehetra novolenina. Ankoatra ny fiarovana amin'ny mety ho trangana doron-tanety, isan'ny paikady apetraka ny fanaraha-maso ny zanakazo ataon'ireo VOI na ny vondron'olona ifotiny. Izy io izany misy tanjona foana ihany koa napetraka teo aoriana. Ny azo rehefa volena dia tsy maintsy karakaraina ary araha-maso. Vondron'olona ifotiny izao efa natsangana hiaran'ity toerana ity. Ireo izany dia manara-maso izay azo volena zareo hiarovana. Amin'ny ohatra omby mandalo ny olona sendrasendra alainy ny efa voavolo zany a dia efa matanjaka ny fiarovana misy vondron'olona ifotiny zany eto dia ampahafantarina ny olona rehetra izay mamboly azy eo a ampahafantarina azy fa ny azo volenareo tamin'ny taona zao dia efa ohatra zao ny abeany ary arovana tsara midorotanety a sy ny fanymanymany ny olona izay mandalo. Raha alatsapainy no mampalaza ny komunina Ambatomirahavavy amin'ny fambolen-kazo efa nirosoana tato ato ny fanatsatohan'ireo zanakazo fihinam-boa araka ny fampitam-baovao. Eo amin'ny vaovaon'ny fanatanjahantena, eo amin'ny taranja baolina kitra dia isan'ny songadina tao anatin'ny atrikasa fakakevitra ho fanatsarany tontolon'ny baolina kitra ho an'ny ligana Analamanga ny tokony tsy hisian'ny fitanilana, ny fahadiovana sy ny fangararana eo amin'ny fitantanana miainga amin'ireo kloba hatrany amin'ny federasiona. Eo ihany koa ny fanamboarana ny fotodrafitrasa sy ny fampitaovana ireo ligiparitra ary ny fanatsarana ny lafiny serasera, ny fanatsarana ihany koa ireo fifaninanana rehetra toy ny fananana nasionaly isatsokajiny. Felina Rakotarosolo. Isy ny famondronan'ireo tolo-kevitra ho tsoakevi-dehibe iray ary ho tolo-trano-kafy sy ny fifa izany aorian'ny fakakevitra isak'ireo ligiparitra miisa 20 manerana ny nosy. Tanjona ny ampifandraisana ny teknika sy ny pitsopitsony rehetra mifanaraka amin'ny baolina kitra misy eto amintsika fa eo ihany koa nanarenana ny tontolon'ny baolina kitra malagasy azona vokatra tsara ho an'ireo fifaninanana maro lafy. Ligina Analamanga no nisitraka izany izay nitontosaina tia tsy mikianjany Barimahamasina. Ny filohan'ny federasiona malagasy dia nanana viana napetrany mba entina mpiroborobona ny baolina kitra izay mifanindry an-dalana amin'ny programma anasan'ny FIFA dia ny hoe andaontsika anao tsoakevitra miainga avy ny fotony a fa antsika mampandroso a bebe kokoa ity baolina kitra ity, izany hoe
tena tsokevitra miainga avy any amin'ireo club, miainga avy any amin'ny section, miainga avy any amin'ny liga izay mikirakira amin'ny baolina kitra amin'ny andavanandrom-piainany hoe inona marina ny olana sedraindry zareo eny isan'andro isan'andro ary inona vaaolana. Misy ve vaaolana? Raisina tanandroa fa antsika manatsara azy a raha sanatria tsisy le vaaolana dia izahay aty anivo federasiona no mijery hoe zao zany vaaolana mifandraika fa antsika mamahany olana io. Ahitamba olana amin'ny marary ny baolina kitra malagasy tokoa ny fifanakalozan-kevitra eo amin'ny federasiona sy ny fotony toy izao hoy ireo mpisitraka izany isiny ny fitantanana mangarahara tsy mitanila ary ekeniny maro izy ireo izay efa nanery izany antaonany maro. Zava-dehibe ny zara tahaka an'ity satria izara ohatra ny tony tsy nisy zay tenenako hoe tsy nisy tao anatin'ny taona maro a dia faly ny mpisehatra afaka miresaka sy afaka maneho ny heviny amin'ny mpitondra, zany hoe ny federation zany io milaza ny etaetany fa tsy hoe teny hoentina foana fa dia tena ny club, ny section, ny liga afaka nyresaka directa ny mangetaeta azy sy ny eritreretiny ho vahaolana ahafahana mampandrotsy ny baolina kitra. Dia misy tompony andraikitra voalohany ny baolina kitra eto Madagasikara, misy tompony andraiky mpanjakana ihany koa afaka maome zavatra maromaro amahana ny olana izay mety tsy ho fantatry ny any ambony a fa nefa dia fotony mahalala anazy teny ohatra ray fotsiny azy hoe tokony mba ny tafiditra ao anatin'ny mitantana ny kianja manara-penitra nataon'ny filohan'ny repoblika ireny a ny section sy ny liga fa tsy ny section sy ny liga indray any no lasa sahirana be iarahana amin'ny kommunea io. Zany akory tsy miteny hoe tsy andoa vola ny liga sy ny section fa tokony mba priorizena ny calendre an'ny baolina kitra federal. Apetraka teo apetraka amina zavatra ny commission lettre mihitsy ny resaka arbitrage ny zavatra tsy azo afenina tsinona eto Madagasikara dia na présidentna liga na présidentna club na membre ny fédération dia manana club daholy tsika nefa tsy afaka miala an'izay satria ireo no mahafohy vola koa tsy azo mena tsiny ireo no mahafohy vola mampandeha ny baolina kitra eto Madagasikara. Nitikan'izay a na ao nivoan'ny liga na nivoana section na nivoana club na ao nivoan'ny fédération dia tokony ho commission mitokana mihitsy mba ialana amin'ny aya. Ny fiandohan'ny herinandro teo no nanomboana ny atrika safakan-kevitra izay ary ny liga nalamanga sy tsimandrefana ny namaran'izany. Baolina kitra nolovina olona enina fandanina no karakaraina fikambanana mpanabe tanora iray ao amin'ny boribory tany voalohany tetsy Andotapenaka. Etsika natao ampifondroana ireo tanora ao amin'ny faritra iva ao anatin'ny boribory tany voalohany izy ity mba ho fandalana azy ireo ao anatin'ny fidorohana zava-mahadimelina. Fernarakotorsolatrany Andotapenaka fahatelo manao akanjo manga amin'ny sary nandrobaka ny larana voalohany. Ankasina ny faharoa manao fotsy amin'ny sary. FTA ny fahatelo tamin'ny fifaninanana baolina kitra lalovin'olona enina tamin'ireo fokontany efatra ambin'ny efapolo mandrakotra ny boribory tany voalohany izay nifarana omaly tetsy amin'ny kianja sentetika akademika Andotapenaka. Fifaninanana izay nandraisan'ireo kloba misa efatra ambin'ny folo ao anatin'ny boribory tany voalohany anjara izy ity no karakarany ny fikambanana mpitaiza tanora iray tao an-toerana. Fitazara tanora ho voasarika amin'ny fanatanjahantena ho salama ara-batana sy afa mamokatra ary ibanjina ny hoavy ny tanjona raha ny fanazavana. Tena tanjona dia ny fisaritana ny tanora na ao anatin'ny fanatanjahantena mba tsy idirany zareo ao anatin'ny fitonona zava-mahadomelina na ny fitonona foana fa mba hitondrana azy amin'izay fanatanjahantena izay mba ahafahany anana fatana tomady a mba fahanzareo a mamokatra. Dia eo ihany koa zany mitanjony fikambanana dia ny fanampiana ny fanjakana ny fitazanana amin'ny fampandrosoana satria tsara ny manana tanora mavitrika afaka andrefanana ny hoaviny ao amin'ny fandraisana tsara ny fampandrosoana. Dia eo ihany koa ny vidina izay andrehetahita avina asa sosialy izay atomy tamboanyaazaoanyaany ary amin'ny fanatsandamba basinkitizaoao zay ihina manokana ireo vivavy mpanasalamba sy vivavy manano tena mariana fa samy nozaraina baolina avokoa ireo nandray anjara tamin'ity fifaninanany ity.
dia ny vaovao mikasika ny baolina kehitriny ihany koa no mamarana ny fiarahantsika androany manomboka eto dia manasa anareo zahay anaraka ireo vaovao hotangony ny namana avy any amin'ny faritra min'ny valora sasany rosy kristela rakotomalala no hiaraka aminao ao anatin'ny fampalalam-baovao amin'ny fiteny frantsay mankasitraka tompokilahy mankatela tompo afy ary mametraka ny mandra-piona ho amin'ny manaraka indray veloma tompoko mafy ny asa tanterahan'ireo hery vonjitaitra amin'ny polisy pirenena voatendry asa eto moramanga mba hampandry fahalemana ny vahoaka atyantoerana ilaina noho izany ny tolotanana avy amin'ny rehetra mba hahafahan' izy ireo manatanteraka ny andraikitra hiantsoroany akoatra ireo fikambanana izay efa nanao toivakana nanolotra tolotanana ho azy ireo dia tonga nanolotra ny anjarany ihany koa ny ekipa avy eo amin'ny faritra aloatra mangoro niaraka tamin'ny vondrona TGV eto moramanga ho fiarahamentana amin'ny fametrahana fandriam-pahalemana eto moramanga tapitanana azafady zany ny resaka fandriam-pahalemana eto amin'ny tany sy ny firenena dia indrindra fa eto amin'ny distrika moramanga région loatra mangoro dia sarotra aminay ekipa ny faritra zay miara-miasa amin'ny gouverneur sy ny ekipa ny TGV eto moramanga ijery fotsiny an'ireo ekipa ny polisy nasionala zay nafarana tapandry tany eto moramanga dia zay no antony a mitondranay zay voatsirambony tanana mba hanampihanan'izy ireo satria tsy vitan'ny olo tokana ny fahamahanana ny sakafon'izy ireo sy fikarakaranan'izy ireo a eto amin'ny distrika moramanga koa zay ny antony a natonga anay a nanatitra ny fanampiana androany tafiditra tanteraka ao anatin'ny tanamaro ny fandriam-pahalemana ihany koa ny hetsika toy izao ka lela vola entina hanampiana ireto polisy misana ny hery vonjitaitra eto moramanga ireto no natolotra teto mba ampihena ny fahasahiranan'izy ireo farafaharatsiny eo amin'ny sehatry ny sakafo andavanandro ho an'ny antoko TGV eto moramanga izay natoritory teo alomo dia fotoana izao ifoazana ka anehoana ny tena tanjany amin'izay araka ny nambarany ireo mpikambana tsy mandry fahalemana ny tananany mahajanga nanomboka ny nanitsana ity volana febroary ity fanafiana amin'ny tampiadiana arahana herisetra no re isan'andro manao andiany mirongompilotra sy miditra ankeriny ao an-tokantrano mitaky vola sy manao etraketraka ara-nofo manolana ireo mpanao ratsy tsy nampiandry fa nietsika avy hatrany mitandro filaminana eto mahajanga nanao ny savahao nametraka paikady matipaika niara-ny asa akaiky tamin'ny vahoaka nahitam-bokatra izany ankehitriny tao anatin'izay no nahafantarana fa efa maro ny tokantrano a efa lasibatra izy ireo hatramin'ny nanaovan'zareo an'io a io a asa famakin-trano arahana herisetra io iny faritry ny belobaka sy ny manodidina kolasy ny plaky a ny tatao zay a mare rano maiva rano amparema izy a dia efa nandalovan'izy ireo avokoa ary misy am'izany koa ny any ambondrina mitovy ny fomba fanaovan'zareo an'izany asa ratsy zany ny miditra misy ny ampahany miditra mitady ny maka ny entana alainy amin'izay trano ivantanany a dia misy ny fitakiana vola arahana herisetra daholo zany rehetrarehetra zany a misy ny ampahany a any ivelany miandra an'izay mety hivoaka na hamonjy an'izay a toerana anaovan'zareo ny asa ratsin'izay a amin'ny toraka pilotra sy ny vato ny fitaovana araka ny voalaza teo dia zay maro dia maro famaky antsy sabatra fibara sy ny sisa raha vampitandro filaminana arak' izany ny tambazotra an' jiolahy manao asa fanafiana tomponantoka tamin'ny fanafiana tao amparengidro vakiparitra fahafito miisa 5 lahy izy ireo fa ny enina amin'izy ireo kosa no voasambotra mpitandro ny filaminana miaraka amin'n'ilay mpimasin'izy ireo efa nataony fidinany fotony ka nahazo angy bovao izay eto amin'ny polisy pirenena nafana manjava amin'ireo tambanjotra jolay zay misy dimambifolo zao mpanao fanafinareo fa ny enina tamin'izay no ravanay voasambotra ny anakidimy voasambo belona miaraka amin'ireo mpanao odigasy na dadarabeany a afany manao ny asa ratsy ireo ny ray tamin'zareo ihany ny fanenina rehefa nanohatra moa dia voatery tsy maintsy niaro tena amin'ny polisy pirenena ary voatifitra zay manahaka fitsabonany amin'ny hôpitaly ireo fitaovana entiny manao an'izany fanafiana zany toy ny pilotra antsy fibara ary eo koa fanafody ratsy entiny anjebrebeny amin'ny olona fanaovana ratsiny tsy mandeha tanampolo fa mirongo odigasy moara sy tapakazo fandrekerekena isan-karazany ireo mpanao ratsy
ny aiky ny elon'izy ireo nanao mivantana ilay fanafiana tratra tamin'izy ireo ihany koa ny ampahany tamin'ireo fitaovana izay nangalariny. Mbola mitoetra any hatreto ny fanadidiana lalina ny mety ho naman'izy ireo sy ny fandravana ny tambazotra eto Mahajanga. Sy nanao antso anevitra ireo vahoaka dobodrano tena anivon'ny fokontany analamboanio antseranapasika vakiparitra 2020 fa tonga nitondra ny anjara birikiny nanome tanina sy fampahirizana an'ireo mpiraitanàna nanatitra tampitiavana vary 700 kilao ny fikambanana TMM na Tomasina mandray andraikitra miara-mandroso tariny filohany Franck Abraham no sady filohany filankevitra munisipaly hito amin'ny komunina andrenivohitry Tomasina satria ny fitiavana no lehibe indrindra araka ny nambaran'ny filoha Andrajoily ary ao anatin'ny sarotra no afantarana ny tena namana. Jaly tokoa vahoaka tamin'ireny fotoana ireny satria dobon-drano tanteraka ary hitantsika fa zareo ihany a ny eto an-tanàna ihany no niasa nanao ny kanala, nanao ny fanadiovana, nanao ny asa tana maro zisintsika zay mba hampalakilaky hanampandeha an'ilay rano ka fanampiana fotsiny a ny avy aty aminay fampirisihana ny vahoaka izy moa ny resahako teny a mbola mampirisika ny vahoaka mampatsay ny vahoaka hoe mila mitandrina koa tsika amin'ny fanariana fako any anaty kanala satria mandrora miantsilany any tsika amin'izay zavatra izay ka tonga moa ny fotoana androany a nanaterana nyity vary ity zany mba hahafahany zareo misitraka zay anjaran'ny olona tsirairay avy a marina tokoa fa fanampiana ny nay avy ato amin'ny association TMM Thomas mandray andraikitra miara-mandroso mandray andraikitra izahay satria mifanampy amin'ny vahoaka ary matoky koa ary mifanampy koa amin'ny fitondram-panjakana satria manao de manao ny fitondram-panjakana antsika zay tarihan'ny président Andry Rina Rajoelina ka tsy ho vita fanjakana rery no manampy ny vahoaka ohatr'izao zay ny ilaina ny fikambanana maromaro a de mba afaka mifanampy amin'ny fanjakana mitondra izay anjara birikiny. Tanora misy saroan-jato mianadany anatra teny vahiny frantsay sy anglisy no volavolain'ny fikambanana fagnavotro nandritry ny herintaona ary mbola notohanany fikambanana TMM ihany koa no navoaka sy nitolorana taratasy fanamarinana fandraisana anjara ny alahady ny lasa teo. Tanjona ny ampakarana ny lentany fahaizana ny teny vahiny ho fanoka fandalana andro tanora zanaky Tomasina amin'ny lafiny maro. Raha ny fanazavana dia izy ironjato mianada ireto no andihany fafitoana voaka tsy misy manana ny ampy fa sambatra izay mifanampy misandraka amin'ny lafiny zavatra maro ity fikambanana TMM ity anisan'izany ny lafiny fanatanjahantena koa ny faranana ihany koa ny torona TMM amin'ny natao nandritry ny 50 andro ka ny fifaninana basketball laisvavy no natao izay nandraisany boriborytany dimy eto Tomasina renivohitra anjara tratra ny tanjony ary nampanantena ny mbola hitoizany hetsika ny mpikarakara.